No laviny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana ny fitorinana nataon'ny antoko tiako i Madagasikara ny TIM ka nangataka ny fanafoanana ny didy navoaka ny voamihera mahaleotena misana ny fifidianana na ny CENI izay mandà ny fangatahana firotsaham-pofidindra valomanana marika ho kandida ben'ny tanàna Antananarivo. Ny tsy fisian'ny taratasy fanamarinana ny fandoavan-ketra nataon'ity filoha teo aloha ity avy amin'ny sampandraharaha misana ny hetra no antony tsy naneken'ny rafitra mpandray ny firotsaham-pofidiana sy ny CENI ny antota taratasy ny antoko TIM. Malala tolakandro no nizotra ny fitsarana ka tonga nanatrika teny an-toerana ireo kandida ho mpanolontsain'ny tanàna pralisitra amin'ny filoha teo aloha. Teny ihany koa ny mpitarika ny antoko sy ireo solombavambahoaka TIM sasany lany teto an-drenivohitra. Ny Praiminisitra Tsay Christian no hitarika ny delegaziona malagasy mandritra ny fivoriam-be fa 7/70 ny firenena mikambana izay atao any New York raha ny loharanom-baovao avy eo anivo ny fiadidinan'ny Repoblika. Tsy ho any New York araka izany ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina anatrika ity fotoan-dehibe ity. Ny farany herinandro izao no fantatra fa anao ny lahateniny manoloana ireo filoha mpanjakana sy filohan'ny governemanta maneran-tany. Ny Praiminisitra Tsay Christian efa any an-toerana ireo minisitra sasany izay tarihan'ny filohan'ny diplomasia malagasy Rasata Rafaravavitafika. Ity minisitra ity izay nitarika ny fivoriana tao amin'ny efitrano fivoriam-ben'ny firenena mikambana ao a New York omaly nandritra ny fionana an-tampony hamaritana ny hoavy na ny sommet de l'avenir. Tsy aivina fa i Madagasikara no voatendry ho isan'ireo filoha lefitry ny fivoriam-be fa 7/70 ny firenena mikambana. Miaramila telo lahy no laviny balany dahalo ny aliny 20 septambra teo tany amin'ny distrikany Antanimora Atsimo. Nanatanteraka fisafona tao amin'ny commune Beraketa distrikany Bekily izy ireo ary nanao fanarahan-dia rehefa nahalala ny fanafian-dahalo tao amin'ny distrikany Antanimora Atsimo. Raikitra ny fifandonana teo amin'ny andian-dahalo izay miisa 70 mahery raha nambarany teo anivon'ny ministeran'ny foloalin'ny lahy ka tamin'izany no nahalava ireto miaramila telo lahy ireto. Ny fanesy ny haitrano nandritra ny farany herinandro iny. Ankoatra ny teto an-drenivohitra dia nitrangana haitrano ihany koa tany Antanambao Atsinanana ny kianjan'ny Mananjary omaly tolakandro. Vokany miisa 2/10 ireo tokantrano traboina izay ahitana olona 8,900 sy trano 7/10. Nisy ihany koa ireo fananana hafakila toy ny fiara, bajaj, moto sy fitaovana maro samihafa araka ny tatitra azo avy amin'ny birao nasionaly misahana ny loza sy ny tandem-doza na ny BNGRC avy any an-toerana. Tsy nisy ny ainana fohy fa olona roa kosa no mahay ary iray hafa no naratra araka ny tatitra trano. Tokony amin'ny farany herinandro izao no afafy ireo masom-boly ahafahana mahazo bozaka ny kianjan'ny Barea Mahamasina raha ny voalazan'i Gérard Andriamanoisoa, sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao. Ireo bozaka izay natsatoka tamin'ny herinandro dia atao hanamafisana ny tany izay anirin'ireo bozaka hanome endrika ny kianja ilalaovana. Ao anatin'ny fanatsarana tanteraka ny kianjan'ny Barea amin'izao fotoana izao ireo teknisiana sy tompon'andraikitra mba ahafahan'ity kianja ity mahazo ny fankatoavana ny Confédération Africaine amin'ny baolina kitra ka ho afaka indray mandray ireo lalao iraisam-pirenena.